Bulai chanom sai resa kataran sa pola la pala vai sai atan sikia asi pana foza nan kianza maki andu tapina ka uyende matu ma modali awella ministrin tanura sin fandatsana ten udiniana miaraka amin'ny teknisianina kosa ny mety hahafahan'ny rugby miditra etsy amin'ny kianjapehan'ny mahamasina fanadihadiana fenipoka ny kianja makian-totapenaka isaky ny faran'ny herinandro fa mandritra ny fidinany tompotahaka ny top 20 ranjabolina lavalava arak'izany tsy mahazaka ampijery intsony ity kianja tokana natokana ho an'ny baolina lavalava ity mbola ao anatin'ny lalao fanitsana isy amboniny sika izao hoy marcel rakoto malalaka nefa de fa mifanitsakitro ny mpijery anahirana ny fe ny mpijery baolina raha voatonga midingan'ny famaranana nambaran'andriamatoa Mahmoud Ali ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena fa isy ny fiaraha-midinika amin'ireo teknisianina ny hafahana manamboatra sy manatsara ny kianja maki isy ihany koa izy ny fampidiniana amin'ireo teknisianina ny mety hahafahan'ny rugby miditra etsy mahamasina ny fandamina tsy maintsy misy foana ary arak'izay teneninareo zay a tao mahamasina ny toeran'ny lalao rugby voalohany teto Madagasikara ka ny fampanantenana aloha dia azo fampiresana foana io satria tsisy taranja atao ankilabao fa tsy maintsy tsira daholy a ny fomba afahana manampy a ary manoana ny taranja rehetrarehetra indrindrindrina ny rugby mikasika ny kianja maki a dia tsy maintsy hoatsaraina izy io satria iara-mahafantatra fa misy anaovana fanamboarany ao manasanatsy zany a dinina miaraka amin'ny teknisiany ny fomba anaovantsika rugby koa ao mahamasina raha ohatra ka mety amin'le pelosion satria misy fandamina tsy maintsy fampiresana arak'izay teninareo zay arak'izany dia asipanavozana anara-penitra kokoa ny kianja maki andotapenaka atreto amin'izao endriny izao dia tsy mbola afaka andray lalao iraisam-pirenena ity kianja ity.